Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Tso-drano miavaka no mendrika anao ry Madagasikara ao amin'i Kristy. Nahazo tso-drano mpiaro Gada, araka ny voasoratra ao amin'ny Genesisy toko faha-49 andininy faha-18 sy faha-19 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ny famonjenao no andrasako Jehovah ô. Gada no manao andiany hamoritra azy, fa izy kosa hamely ny otrika. Isakara dia boriky henjana mitoetra ao amin'ny tany tsara, araka ny voasoratra ao amin'ny Genesisy toko faha-49 andininy faha-14 sy faha-15 tapany voalohany, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Isakara dia boriky henjana mandry eo anelanelan'ny vala, ary hitany fa tsara ny fialan-tsasatra sady mahafinaritra ny tany. Tsodrano an'i Madagasikara ny an'i Gada Isakara. Hiadana sy ho finaritra e sambatra tokoa izahay. Vavaka isika. Ray ô, mino izahay fa afaka hiaro ny famirapiratan'ny voninahitrao ny taninay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô.